Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ripino Islam. Amin'ity androany ity inshallah tsika dia haka lohahevitra anankiray zay manana ny maha-izy azy amin'ny finoana Islam, indrindra amin'ny volana Ramadany sy ny folo andro farany amin'izany volana Ramadany izany. Ya raha mahalala fa raha ampitso atsika dia hiditra amin'ny folo andro farany amin'izany volana Ramadany izany. Ka misy sunna anankiray na fanompoana anankiray zay nataony mpaminany sallallahu alaihi wasallam sy hita taratra fa nataony mpaminany sallallahu alaihi wasallam isaky ny miditra tahaka zao ny folo andro farany amin'ny volana Ramadany. Ary tsy navelany mihitsy izany fanompoana izany mandra-pialany teto ambony tany. Tsy inona izany fanompoana izany fa ilay fantatra amin'ny anarana hoe al-i'tikaf, ny i'tikaf. Mipetraka amin'ny fanontaniana hoe inona no antsoina hoe i'tikaf. Ny i'tikaf dia fijanonanao ao anatin'izany moske izany mandritra ny fotoana vitsivitsy na fotoana maharitra miaraka amin'ny finiavana hanao an'izany i'tikaf izany. Ny i'tikaf dia sunnatun muakkada, zany hoe sunna na fomba mampanao ny mpaminany izay hita taratra fa nataony mpaminany nanomboka tamin'ny andro na voadidy an'izany fifehezana zany mandra-pialany eto ambony tany. Ary izany i'tikaf zany dia mizara anankiroa. Misy ny i'tikaf sunna dia misy ny i'tikaf obligatoire. Ny i'tikaf sunna dia ilay mahazatra antsika isaka ny fahafolo farany amin'ny volana Ramadany, izay nataony mpaminany sallallahu alaihi wasallam sy ny soro-dalany napetrany ho antsika mpino Islam. Fa ny i'tikaf obligatoire kosa dia izay nataony olona na niobligen'ny olona amin'ny tenany. Ohatra, nanao voady ny olona anankiray hoe raha zaho vita fanambadiana soamantsara na raha mahazo zanaka na miteraka zahay dia manao i'tikaf 2 jours 3 jours amin'ny moske zao. Ka raha ohatra ka tanteraka izany voady izany, nahazo zanaka na nanambady soamantsara izy dia obligatoire aminy manatanteraka ny voady izay napetrakany, satria Tompo Allah subhanahu wa ta'ala tsy maintsy manery anao mba hanatanteraka an'izany voady izany. Ary mpaminany sallallahu alaihi wasallam ny teny manao hoe izay olona nanao karazana voady mba handeha hanompo an'i Allah na hanao zavatra fankatoavana an'i Allah dia aoka ho tanterany zany satria lasa obligatoire aminy. Ka amin'ity andro antetsika tsy resaka an'ilay i'tikaf obligatoire fa ny i'tikaf izay mahazatra antsika isaka ny folo andro farany amin'ny volana Ramadany no ndao ho resana amin'ity androany ity. Ny i'tikaf tahaka ny fanompoana rehetra, misy ireo karazana fepetra takina na condition mba hahafahan'ny olona manao an'izany i'tikaf zany. Ka ny condition voalohany dia mila olona mpino Islam, satria araka ny voalazantsika matetika fa ny fanompoana dia tsy voadidy an'ireo olona tsy ao anatin'ny fianakaviam-beny izany finoana Islam zany. Ka raha tiana tanteraka ny i'tikaf ny olona anankiray dia tsy maintsy miditra izy ao anatin'izany finoana Islam izany. Ary manaraka an'izany ihany koa ny fepetra faharoa dia mila olona manan-tsaina. Ny manan-tsaina dia mifanohitra amin'olona marary saina na very saina, satria tenenitsika ihany koa fa ny fanompoana rehetra dia tsy voadidy amin'olona marary saina. Ary ny stylo mpanoratra ny asa ratsy sy ny asa soa dia mitsahatra ho an'ireo zaza, ho an'ireo olona marary saina sy ho an'ireo olona matory araka ny voalazan'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ary ny fepetra fahatelo farany dia tahir, zany hoe olona madio. Ny lehilahy madio amin'ny janaba, zany hoe tsy avy nanao firaisana ara-nofo na rehefa avy nanao firaisana ara-nofo izy dia mila miseky tahara amin'izay fotoana izay. Ary ny vehivavy ihany koa mila madio amin'ny janaba no sady madio amin'ny fadimbolana
zay vao afaka manatanteraka an'izany i'tikafo izany. Ka ny i'tikafo isan'ny taona zay ataontsika de misy fizarana anankiroa ihany koa izay hitantsika eny amin'ny moské. Misy ny i'tikafo al-kulli, zany hoe misy olona manao i'tikafo complet, zany hoe manomboka amin'ny 20 ny volana Ramadan izy miditra ao anatin'izany moské zany ary tsy mivoaka ao mihitsy izy mandra-pahatonga ny Aïdy na vita salatul fajr amin'ny andron'ny Aïdy na rehefa tapitra ny volana Ramadan hita ny volana sy ny tsinam-bolana eo izy vao mivoaka an'izany moské zany. 10 andro laniny ao anatin'ny moské tsy mivoaka mihitsy izy, zay no antsoina hoe i'tikaf complet na i'tikaf al-kulli. Misy kosa ampahany olona manao al-i'tikaf al-juz'i, zany hoe ampahany fotsiny no ataony i'tikaf. Mety miasa izy ostra tsy nahazo congé, mety mizavatra manahira anazy tsy nahavita nahazo fotoana nanao i'tikafo feno ka isaky ny alina ihany na isaky ny hariva ihany izy no tonga eny amin'ny moské aorian'ny salatul isha, de ao izy manao salatul isha, manao tarawih ary ao izy matory manao tahajjud, de mifono maraina izy vita salat fajr mody any an-trano indray mandeha manatanteraka ireo didy amandalana sy ny andraikitra maro samihafa izay nankinina taminy. Zay indray no antsoina hoe i'tikaf al-juz'i, zany hoe i'tikaf ampahany tsy mitovy amin'le ray mijanona ao moské mandritra ny 10 andro izany. Rehefa tsika manao an'izany i'tikaf zany de misy zavatra tokony ho ataontsika ary ararotintsika. Tadidio tsara ripiny Islam, fa mahatonao niditra ao anatin'izany i'tikaf zany de vonona andeha hanompo any Allah ary nanolo tena ny Allah ary fantatrao fa ny tanjonao amin'izany i'tikaf zany de mba ahitanao sy azahoanao valisoan'izany Laylatul Qadr zany. Noho izany rehefa ao anatin'ny i'tikaf anao ao anatin'ny moské de tsy lanilaniana amin'ny resabe, amin'ny torimaso, amin'ny zavatra tsy azahoana tombontsoa ny fotoananao, fa ny fotoananao dia ao anatin'ny solat foana, ao anatin'ny famakiana Koran foana, ao anatin'ny fibebana, ao anatin'ny fanaovana doa, fanaovana tasbih, fanaovana istighfar, fanaovana asa fanompona rehetra. Rehefa reraka anao maka aina kely matory ao anatin'izany moské zany mandra-patapitra ny fotoana izay ipetrahanao ao anatin'ny moské. Misy any ampahany amin'olona mampalahelo manao i'tikaf izy ny fotoanany laniny amin'ny mifamaly amin'ny olona, laniny amin'ny resabe, laniny amin'ny trengo, laniny amin'ny zavatra zay tsy azahoana fahasoavana eo anatrehan'ny Allah subhanahu wa ta'ala. De amin'izay fotoana zay anisany matiantoka ihany izy raha manao an'izany. Ary tadidio ihany koa fa rehefa anao zany manao any i'tikaf de misy lalàna tsy maintsy arahinao. Ka raha ohatra ka tsy voajanao ireto lalàna ireto de tapaka izany i'tikaf zany ka manao vao i'tikaf anao sy mamerina finiavana indray hoe hiditra andeha hanao an'izany i'tikaf izany. Ny zavatra voalohany manimba an'izany i'tikaf zany na manapaka azy raha ohatra ka nivoaka amin'ny moské anao amin'ny tsy misy antony, zany hoe ny dikan'ny i'tikaf de ny fijanonana ao anatin'ny moské. Fa raha ohatra ka anao zany nivoaka an'izany moské zany nandeha anao tsy misy antony de amin'izay fotoana zay tapaka ny i'tikafinao. Ny zavatra faharoa manapaka an'izany i'tikaf zany dia raha ohatra ka fivoahana tampoka ao anatin'ny finoana Islam. Na misy olona tsy resy lahatra tampoka, izy manao i'tikaf ao anatin'ny moské dia tampotampoka teo tsy resy lahatra tampoka izy amin'ny finoana Islam, lasa niala ao anatin'ny finoana Islam, tapaka ny i'tikafiny amin'izay fotoana zay. Ny manaraka ihany koa manapaka ny i'tikaf fahalasana adala tampoka na ihany koa fahaverezan'ny saina tampotampoka na de fotoana fohy aza de tapaka ny i'tikaf satria tsy voahaja ilay fepetra hoe manan-tsaina amin'izay fotoana izay. Manapaka ny i'tikaf ihany koa ny fahatongavan'ny fadimbolan'ny vehivavy. Raha vao misy vehivavy zany nanao i'tikaf ka tapaka na tonga ny fadimbolany de tapaka ny i'tikafiny, tapaka toy ny hoe tapaka ihany koa amin'ny fifehezany, tapaka ny i'tikafiny, tsy mahazo manao solat satria maloto ara-pinoana izany vehivavy tonga fotoana izany. Farany dia manapaka ny i'tikaf ihany koa ny fanaovana firaisana ara-nofo. Tsy misy olona nanao firaisana ara-nofo ao anatin'izany masjid zany, fa raha ohatra ka nisy olona tratran'ny hadalà na nanaonao fahatany nanao an'izany zavatra zany de tapaka
ny i'tikafo izay ataony ka manao vao ny finiavana indray izy zay vao miditra ao anatin'izany i'tikafo izany. Io i'tikafo raha lasana bavy anatin'ny fonina Islam dia anisan'ny fanompona goavana sy nataony mpaminany sallallahu alaihi wasallam ary nampirisiany ho antsika mpino Islam mba hanatanteraka an'izany. Ny tanjona dia tokana mba ahazoantsika sy ahitantsika valisoany izany Laylatul Qadr izay teneniny Allah hoe khairun min alfi shahr, tsara lavitra mihoatra ny arivolana. Ka engany antsika rehetra manao an'izany i'tikafo zany, na ny i'tikafo complet na ny ampahany dia samy ahita fahasoavana amin'ny Allah ary ahazo valisoan'izany Laylatul Qadr ary ho voaray ny asa fanompona rehetra nataontsika mandritra an'izay volana Ramadany ary havita didy masina avokoa antsika. Raha ampitso insha Allah misy video hafa indray. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.